Alat fa roa amby roapolo martsa taona roapolo sy roa arivo. Alat fa telo alohan'ny paska. Fakteny Isaia toko fasivy amby efapolo andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Salamo faefatra amby valopolo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny faefatra. Jaona toko faenina andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Ary toroteny Jaona toko faenina andinin'ny faefatra amby roapolo ka hatramin'ny faenina amby telopolo. Lohahevitra mpanjinina amin'izany, Jesosy mofonaina. Aoka horentsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia. Isaia toko fahasivy amby efapolo andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Isaia toko fahasivy amby efapolo andinin'ny fahavalo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Toizanao amin'ny Salamo, Salamo fa efatra amby valopolo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny faefatra. Salamo faefatra amby valopolo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny faefatra. Tozao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Izao no lazain'i Jehovah: tamin'ny taona fankasitrahana no nianoko anao, ary tamin'ny andro famonjena no namonjeko anao, dia hiaro anao aho ka hanome anao fanekena ho an'ny olona, mba hanangana ny tany indray sy ampandova ny lova izay efa rava. Ka anao ampifatotra hoe mivoa, ary amin'izay ao amaizina hoe miseho. Ina ny eny an-dalana izy, ary na dia ny tendrombohitra mangadiady aza, dia isy ahitra ho azy ihany. Tsy honoana na angetaheta izy, ary tsy amely azy ny anandro migaingaina na ny masoandro, fa izay mamindra fo aminy no hitarika azy, ary any amin'ny loharano miboiboika no hitondrany azy. Ataoko lalana ny tendrombohitro rehetra, ary asandratra ny lalambeko. Indreo tonga avy lavitra ireto, ary indreo avy any avaratra sy andrefana ireto, ary avy amin'ny tany sy nima ireto. Miobiry lanitra ary mifaliry tany, ka velomi ny obo ry tendrombohitra, fa Jehovah efa nampionina ny olony sy mamindra fo amin'ny olony mahantra. Endre ny hatsaran'ny tabernakelinao, Jehovah tompony maro aho. Manina sady vontona alahelo ny kianjan'i Jehovah ny fanahiko, ny foko sy ny nofoko miobya an'Andriamanitra velona. Eny, ny tsikirity mahita trano, ary ny siditsidina mahita kano ho azy ametrahan'ny zanany, dia ny alitaranao, Jehovah tompony maro aho, mpanjakako sy Andriamanitro. Sambatra izay mitoetra ao an-tranonao, hideranao mandrakizay izy. Amen. Aoka horentsika ny filazantsara araka ny Jaona toko faenina. Jaona toko faenina andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Jaona toko faenina andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa afaka izany dia niala Jesosy ka lasa nita ny ranomasin'i Galilia dia ny ranomasin'i Tiberias izany. Ary nisy vahoaka betsaka nanaraka azy nony nahitany ny famantarana izay efa nataony tamin'ny marary. Ary Jesosy niakatra tao an-tendrombohitra dia nipetraka tao mba amin'ny mpianany, fa efa akaiky ny paska ilay andro firavoravon'i Jiosy. Ary hoy Jesosy nanompo ny masony ka nahita fa nisy vahoaka betsaka nanatona azy, dia hoy izy tamin'i Filipo: aiza no ividianantsika mofo hoanin'ireo? Izany no nataony mba izahany toetra azy, fa izy nalala ihany izay efa ataony. Filipo namaly azy hoe na dia mofo vidina dia nariron-jato aza, tsy ampy azy rehetra hananany kely avy. Ny mpianany anankiray dia Andrea, rahalahin'ny Simona Petera, nilaza taminy hoe: misy zazalahy aty manana mofo vary ordea dimy sy hazandrano madinika roa, fa ho ampinona moa izany amin'izao olona betsaka izao? Fa hoy Jesosy: asaovy mipetraka ny olona. Ary nisy ahatra be teo ka dia nipetraka ny lehilahy tokony ho dimy arivo no isany. Dia nandray ny mofo Jesosy, ary rehefa nisaotra dia nizary izany tamin'izay nipetraka hihinana izy, ary nihazandrano koa araka izay nilainy. Ary rehefa voky ny olona dia hoy Jesosy tamin'ny mpianany: angoniny sisa tsy lany mba tsy hisy ho very. Dia nangoniny ka nahafeno arina roa ambin'ny folo ny sombotsombo ny mofo vary ordea dimy izay ambiny tsy laniny ny nihinana.
ary hoy ireny olona ireny rehefa nahita ny famantarana izay nataon'i Jesosy. Ity tokoa ilay mpaminany izay ho tonga amin'izao tontolo izao. Ary rehefa fantatr'i Jesosy fa efa ho avy ny olona nankazy ankeriny ataon'ny mpanjaka, dia nialaka lasa indray izy rery nankany an-tendrombohitra. Amen. Alahady fahatelo alohan'ny Paska. Ny teny anjarantsika anio dia arak'izay voasoratra ao amin'ny Jaona toko fahaenina. Jaona toko fahaenina andininy fahaefatra amby roapolo ka hatramin'ny fahaenina amby telopolo. Jaona toko fahaenina andininy fahaefatra amby roapolo ka hatramin'ny fahaenina amby telopolo. Toy izao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ka noho ny hitany vahoaka fa tsy teo Jesosy na ny mpianany, dia niondrana an-tsambokely izy ka nankany Kapernaoma hitady an'i Jesosy. Ary rehefa nahita azy teny ampitan'ny ranomasina izy, dia hoy izy taminy: Rabi, oviana no tonga teto ianao? Jesosy namaly azy hoe: lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, mitady ahy ianareo nefa tsy noho ny nahitanareo famantarana fa noho ny nihinananareo ny mofo ka voky. Aza miasa azo ny anina mety ho levina fa ny anina izay maharitra ho fiainana mandrakizay izay omeny ny zanak'olona anareo fa izy no nasian'Andriamanitra ray tombo-kase. Dia hoy ireo taminy: inona no ataonay mba hiasanay ny asan'Andriamanitra? Jesosy namalika nanao taminy hoe: izao no asan'Andriamanitra, dia ninonareo izay nirahiny. Dia hoy ireo taminy: inona ary ny famantarana ataonao mba ho hitanay ka inona ianao? Inona moa no asa ataonao? Nirazantsika nihinana ny mana tany anefitra araka ny voasoratra hoe: mofo avy tany an-danitra no nomeny azy hohaniny. Dia hoy Jesosy taminy: lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, tsy Mosesy no nanome anareo ny mofo avy any an-danitra fa ny raiko no manome anareo ny tena mofo avy any an-danitra. Fa ny mofon'Andriamanitra dia ilay midina avy any an-danitra ka manome fiainana ho an'izao tontolo izao. Ao ireo taminy: Tompo, omeo anay mandrakariva izany mofo izany. Hoy Jesosy taminy: izaho no mofonaina, izay manantona tsy mba honoana ary izay mino aho tsy mba hangetahitsy intsony. Fa efa nolazaiko taminareo fa nahita ihany ianareo nefa tsy mino. Ry iray masinao, manamasinanay amin'ny famarinana, ny teninao no famarinana. Amen.